rah anao jeritodika isika dia tsapo fa tsymora ny niatrehana anty taona roa amyroapolo sy roarivity satria de tona izay a nandalovana sedra maro ary izay no isôrako ny vahoaka malagasy tsy vakvolo satria vahoaka berispo sy fikirizana ny vahoaka malagasy a raryny loatro rahatolorako ny fankasitrahana satria dia niaraka ny aritra misedrany mafy isika tao anati'ny sarotra izay tena sarotra tokoa tamtonalas iny amizao asaramanitra izao dia matsiary manokana ereo marefo ny tenako ireo rehetra misedrany mafy ireo miatriky ny fahasairanana ireo izay irery sykamboty ireo tsy salama ireo namoy avana akaiky ary indrindra ireo mosary sy kere any atsimy tsy adinik any koa ireo rehetra izay ao anatiny tsy fahampiny ireo izay vizaky ny fiainana ireo izay misedra olana maro lavitr ny afaiana ka sy afak maofeyazaoandroao y malagasy avako y maagasy namako mitodika manokana aminareo aho <muchos> mba tsy okiy fa n fa miandrandra fiainana saaaa kokoa ny tsirairaiavy ary tsapako fa mafonja sy manandanja izany fanrina izany nametraka ny fitokisana tamiko ianareo ary lalipaka ato poko izany fanirina izany raisiko o adity masina ary antsoroako amin'ny aiko manotolo ka tsy mitandro asasarana mihntsy aho anaso anareo pretandazana amiko tsapako ny fasiaranana ianany satokatrany fantatro ny vesatry ny fiakaran'ny vidimpiainana vokatry ny krizy raisapirenena nateraky ny valanaretina covid dneuf sy ny zavatra mitranga any kraisaarfa tsy avabela amzany i madagasikara tsy miravoravtanan nefa ny fitondram-panjakana ary natoko vaindondra ra ny fitadavana ny hevitra rehetra mba tsy apizakabe loatra izany vesatra izany eo amy fainany malaayfaonezaka rehetraao miasandromanala mama ny olana mitondra avaolana itsinjovana ny marefo sy ny sairana aanny maaas yeaak sy vita ao anatin'ny ertôn na roton na telotona ny fanarenana ny firenena tsy asa vitamora navetivetika fa mitaky asa fo ezaka sy lavitrezaka manaraka ny vino sy my programanasaa aky faretana ary indrindra fiara-mietana izany tanjona masina izay apetratsika zanyaoeokyoayo fa tsy mikely sorika ary anoyy ezaka rehetra izay a efa natomboka mba anarenana ny firenena ary na de maro aza ny sakana sy ny sopatra dia tsy asakana ny fanasoavana sy ny asa ataotsika izany rehetra zany hita sorotra amreo a asa rehetra ataotsika isan'andro izany fikirizana sy finiavana izany takany tamn'ny fiandohany ity taona ro amb ropolo sy roa rivo ity tsarona fa ny sedrany mafy ny firenena tamin'ny fandalovany reny rivo dozy efatra ny fanesy reny be nfodjafitrasa ra ny voly isimba ny tanàna todradrana maro ireo very fananana sylona izanyrehtra zany anefa dia tsy nykelyso na nytazapotsiny ny fitondra-aana fa dia nandrainy andraikita a trany ho famnjena sy ho fanapiana ireo malagasy mi arambony smora ny niatrehana ireny vonyaireny isika nefa dia tsy namany miemtra na mamozy fo manona izanyhaaana izany fa anaina izay aa isika ary anangana ny oay joro eonianareo foanaao ary miaramiatriky aminareo na mora na msaritra atramzay aiizay eaonaaa ionrako ny firenenzay diaaeaknyatao oe éenedeeazany asy aaaaa zanydia natao tamin'ny alalan'ny fananganana iro fodi-drafitrasa maro manakaiky vahoaka ilainny vahoaka aryampiasaiy vahoakaalaa manerana ny madagasikara eny aniviny distrikta tsiraira iavy izany indrindra ilay fanamby napetratsika de nylay si hoe tsy hisy district adino intsony manerana nosy amin'ny alalan'ny fananganana fodi-dravitrasa manarapenitra sy si ny fampiarana ny fitsinjarapahifana tena izy mba aleoteny sy si roborobo ny fartasiraayaan efatateraky zany ankehtriny ary mbola hotoizana sy si amafisina ary zay indrindra no natonga ay ny jery manokana ireo tompona ndraikitra any fotiny dia ireo sefifokotany izany ka ho ampitombona ho avo telo eny ny tamokarama na ny andeha amin'ny tehan'izy reo manerana any madagasikara izay ho taterahana manomboka ny volana janoary ho avy zao raha toka tsy misynyjery tsy nitsinjo mihintsy mantsy reooktanreoataanamby napetratsika ihany koa ny fametrahana ny fanjakana saratantana amin'ny alala''ny fanatsarana ny fomba fiasa sy ny fomba fitaanaadraaa tondra fanavozana isika teo amin'ny fitatanana ny fananatany ny tansona dia mba tsisintsony ny fanararotana sy ny tsinjy azo leny ary atao vaindoan-draha raha izany satria dia mampikakaiky any vahoaka io resaka tany io ary mba ahafahany malagasy misitraka dia nytany diaaeaka naaka tamro piaramominanok eikasaa izay izrana karahtany ro tapirisro apiris atray fara'ny tana si teo amy roaolo sy roaio ava-debeloataaaomboka tamtytonyty ny afizarana karatany ary mbola mitoy izany ankehtriny fampandrosoana mipaka eny fotony no ataotsika ary tsy ho voatanisa ireo fodo-dravitra asa marobe eo ami' sehatry ny mpanabeazana ny fahasalamana ny fandri-paalemana ny fitsarana ny lalana ary eo ihany koa ireo a sehatr asa mpamokarana toyny angovo ny fambleny ny fiopiny ary ny fananganana ozin rahaatanatnzay onaanizay fotsiny nok dia ao ireo asaamsongadina ambo isika ny fanamboarana ny lalambe mogdana na ny autoroto voalohany atao madagasikar izay ampitoyan'ny antananarivo sy tômasina izay amiyrefy enimpotsy ronjato kilômetatra raha ataotsika ao anatinny adin'ny valo ka hatramin'ny adin'ny folo izany ankehtriny dia ho vita ao anatinny adiny ro sasany rehefa tateraka ny tetik asa fodotrafitrasa manandraja lehibe noho izany noa ho taterantsika ary anova tateraka ny tantaran'ny firenena ny fahavitany io autorouta voalohany eto madagasikara io hitondra avokatsoa arasosialy sy arak ônômika hoany firenena izany fanambo leibe izany anisany anamarka ny asa fanamboaradalana tami'nytoetona roambropo sy roriy ny fitokanatsika votsy ela ny rna izay mampitoa ny ambilybe sy vomar izay tsarany manamarka faaayaatra raymantolo tamin'nytihtaoana ity ihany koa noa nanomboka tamin'ny fomba officialy isika ny fanamboarana ny lala-pirenena faheniny izay a mampitoy any ambanja sy si antsiranana tsy mbola anisy fanamboarandalanagoavana sy lehibe toy izao natao tany amin'n'iny faritra avaratry ny nosy iny amaky lalana ihany koa isiky izay a amakyvaky ny any avaratra zay ivoka atyandrifana dia ny rnteu izany izay apitoy any andap de lalana ary mivoaka any atsoy itatik ary nookanana tamty tony ty ihany koa ny lalana mampifandray aminny voipeny sy farafangan laana izaya nangatahan'reoa ray ama-dreny ampanjaka lonaka olobe ndrianony fa indrindra ny vahoaka any atsyma-tsananan ho vita am'y toana o avy amin'y volana jona telo amy roapolo sy roa arivo ihany koa ny lala-pirenena fa efatra mbifapolo na ny rn 4uarant4at izay mampitoy any moramanga sy ambaton-drazaka faritra izay sopotry i madagasikar ary tetikasa mitana toerana atao poko manokana izany satria dia nanovako vely rano manokana tam vahoka na ambaton-drazaka maro ireo nanakily fa ty ho vita mihitsy naaoina naaina izany rn4 rahy izany fa aeaika n a ytratra aketriny itanjona tsy eny tsy laza ihany koa ny nanmboatsika tam'yty tona roamby ropoosy rorio ity ny lalapirenena fa telo ambe folo na ny rnt izay mampitoyany ambovombe ambosary sy tolaniaro efa iela no ni andrasa ny vahoaka any atsimy ny rntrei raha tsy nanatena itsony ny vahoaka tany atsimy dia nanome toky aho ary nanao vely rano mihitsy tamin'izy reo fa tsy maintsy ho ataotsika ny rntrei ayyaehnaaboa arymizotra tsara sy miandalana n asa akehtriny fanablehibe sy si goavana ataontsika any atsimo an ihany koa ny fanamboarana amin'ny voalohan'ny taona ho avy zao ny rndix izay mampifandray anybelo ampany ejeda betioky andrani vory izay mivoaka hatrany atolo iary goavana izany lehibe izany ary anova tanteraka ny fiainanyny any antsimo iray manontolo satria dia lalana izaya lalatany hatramnzay noa ho ataotsika goudran ankehtriny raha mbola hijanona any atsiny any isika dia ankafaliana lehibe no ampafatarako antsika malagasy faefa manomboka ankehtriny ny asa fanaboarana ny fantsina fitateran-drano lehibe na ny pipelaine any atsiny izay mirefy fito amsify folo kilômetatra izay miainga ao efa tolany aro mandalo ao a mar ôle maity mar ol poty ary ho tonga atrany ambovombe raha to ka aitany sy si tsy fisindrana ary ny kere sy ny anoanana no endrika naafatarana sya ampahafantarana ny faritrany atsiny dia anketriny ova aitsika ny tatara ary afaka iarondoh ny piarabelna amintsika any atsimo maro ireo asagoavana tanteratsika any atsimo izay anoratra tatara anovatatara raha napikekekany vahoaka any atsinanana ihany koa ny lalapirenena fahainy na ny rncin ny lalana zay mampitoy any sonerany vongo sy mananaravaratra izay ao anati'ny asatateraka isik ankehtriny fa raha mahkasik ny asafanamboarandaana manerana nosy dia di somny any iro ny tany sao ireo fa mbola maro ny asa lalana efa vita tsy oas nadmbolaaz ny ty mainty h aan'zany ny tsy maintsy anamboaana ny rnd izay mampitohy anatanana arivo sy si tomasi ny rn4 mampitoy anatanana arivo sy si majanga ary ny rnset izay mampitoy anantanana arivo sy toliar eo amin'ny lafi ny fampiroboroboana ny seritri ny industrie dia dinganalehibe no vitatsika tami'tytaonyty satria dia nametraka isika ny vat fototra ananganana ozinna symentra miaraka amin'y orinasa sementis ao aibity izay amokatra iray tapitris tona isatona rahatoka valoalna sy iray hetsy na cent quatre-vingt mille tonne ny sementra fokaritsika anketriny ho vita afaka rotaona ny fananganana io ozinna goavana io ary rehefa vita izany hozinina zany dia idina ho trois point cinq dollare na telo faing dimi dollare ny lasaka dimapolo kilao izany hoe o latsaky ny dimy arivo sy ray al quinze mille ariary ny a, a lasakany sementra iray raha to ka efatra alna latsaka kely izany anketriny no zany dia isy fietraikany goavana eo amin'nya fanorenana trano fananganana trano ny fahavitany zany ozininy zany ary sambana vo irina ny avidin'ny sementra eto madagasikara eo amiylafi ny indostrie famokarana siramamy dia ozinna enina noa ijoro anisan'zany ny any avatimandry ny ao a morndava ny any atana am fafy ary aokatra siramamy telo arivo sy efatrala s rae na cent quarante trois mille ton fanampny n vkana etomadagasarno ozny dia tsy anafatra siramamy intsony ny firenena afaka rotna ary ho tratra ny tanjona zay napetra atsika ede ny oe ny amokatra sy si ny anodina etoo madagasikara ireo etana rehetra ilan'ny malagasy amy fainadaao reo asa sy fananganana aidosrialy natao sy ny tarahananania izay eaaadia siybefooazato ny indostri mainika sy si vavety natsangana teto madagasikara taoaat'nyinoyia aeoena amin'y symentra sy ny akora aratsakafo maro i madagaskara afakaratynyiaa ny aai nyenaka ayny pataienaany fanatateahanany pe nany la etina mampanroonnymadagasar isik ankehtriny ary manomboka hitataratra sy si azosapahitanana ny vokatra am'zany ny tanjona apetratsika dia ny fampiroboroboana ny indostri satria izany no antoka anatratrarana ny fahatarana ny fampanosona ny fa madagasikar sy si anamorana iany koa ny famoronana asa mba hiterak asa fa ny faagaaa nreoa i si sy indostrieas fizaktena ara-tsakafo re malagasy preteandrazana fatatsika fa ny angovo no antoky ny fampiroborobona ny indostri sy ny fandrarana ary antoka ny fandripahemana ihany koa ary zany moa dia eahmalala fa iaiahoak ay ainaanr nzany dia anisany fanohitra lehibe amin'ny fampanosona ny firenena ny sehitry ny famokarana erinaratra kanefa dia anisan'ny sedra olana maro efa ho ampolotoanany maro izany tsy mihafina amintsika ary rah malala ary iainatsika isan'andro tokoa ny olana makasika ny ornasa jirama izay mifototra amin'ny fahateranny fodo-dravitrasa ny tsy fahapiny ny fampitaovana ary indrintra ny tsy fahatobanany fitatanana ny ornas fantatro ary tsapako ny fahasorenana ateraka zany enyko ny fitarainana arrariny isika rahamitaky vaholana maharitra satria dia sady mampisahatra ny firoboroboniny ara-toekareny tsy fahpihnny zany na tsy fampitobanany zany famatsina erinaratra zany fa indrindra mampikaikaika ny vahoaka amin'ny fiainana sy ny fiariny andavanandro nohozany dia tsy maintsy afainganna ny fametrahana fododravitrasa famokarana erinaratra amin'ny alalan'ny angovo madio sy azo avoziny azo avy amiy rano azo avy amy masoandro aryayamy rivotra aykotyvolana desembra ity sika zao no oa obo famokaana erinaratra azo avy amiy rano ao afaraansana maintsyaroapooéaaiodina ihany koa ny grope fahefatra ana trentedeux na roa amb telopolo mégawaty vaovao ao andekaleka efa vita soni ary ho vita afaka telo taony ny a fananganana ny toadrano lehibe ao arano mafana izay a aitana efatra ambenipolo mégawaty efa natao tamin'ny dimyimbe folo novambre raiky amiy roapotsy ro arivo ny fanaova soni ny tetikasa saofoky izay tombo famikarana erinaratra lehibe indrinitra atao eto ami'ny firenena izay atratra atramin'y roa am sifolo amzato mégawat na c92 mégawat eizotra ihay koa ny fanataterahana ny centrale hydroelektrike mandraka t aryeoandalapamarana nandinika ahafahana manomboka nytetikasa volobe isik izay atratra atramin'ny ropolo ambzato mégawat na centvit mégawat o ataotsika fanamby any koa yfametrahana ny central hidroelektrikue ao atetezam-bato izay amokatra erinaratra cetvit mégawat na roapolo ambzato mégawat aho amipolo mégawat na cina mégawat famokarana erinaratra napisaytsika atrzay tao andekaleka nanomboka tami'y taona mneufenso8 na valo am fitipolo si syonjato sy arivo dia no ireo tetikasa sy si fanamby rehetra apetratsika reoa dia iampy enina amdimapolo sy si dimanjato na cinq cent cinquante six mégawat be izaoa farafa kelny ny erinaatra ovokaritsika etomadagasikara reefatateaka ireo fanamby rehetra iro ny tiako ho fatatrory malagasy namako dia ny olana rehetra mitranga ito ami'y firenena dia tsy maintsy idedavana vaaolana avokoa tsy mitsahatra miasa isika mba hitondra vaaolana maharitra na eo amlafi ny fodrafitrasy izany na eo amy lafi ny fitatanana ary ny baikoa dia ny tombotsoa ambonynny firenena ihany fa indrindra indrindra ny tombontsoa ny vahoaka malagasy ao anatin'izany rehetra zany dia ny masonahatrany ny fanapina ny vahoaka marevo sy ny sahirana ny tantsohoka ho an'reo tatsa mpamokatra ny tanora ny vehivavy ary ihany koa ireo mpandrarah malagasy izay akitro ifaharanny fampantsoana any madagasikara fantatro fa mety misy ireo tetikasa izay atao sy ny fanapahkevitra izay raisiny mety ts <laughs> azo nareo amiy fotoana akana izany sy anaovana izany kanefa mameoky anareo ai milaza <laughs> aminareo fa itondra vokat atsik sy ytaaikaakevira elafy aradiplômatiktaatra fa misongadyny madagasikar anketriny tsy mitsangamenatra sia tsara toerana amiy firenena eo ami' sehatra irasa-pirenena maro ireo a fionana tamin''ireo a filoa pirenena sy fionana tampony sy ireo a lehibe anyvondrona irasa-pirenena izay natrehako sy ny taterahany ny soloana tena ny vahoaka malagasy anisan'zany ny fionana tamin'ny filoa pirenena jobiden tanya amerika nya fionana tamin'y filoapirenena frantsay emmanuel macron ny a fionana tamin'y flohan'ny republika tonizian tamin'y secretera ny firenena mikiambana andrema toa antônio guteres ny fionana tami'y tale ny tahirom-bola irasa-pireneny na ny fmi fionana tami'y andrema toa david malpas izay filohany vondronny banky iraisapireneny teo ihany koa ny fionana tamin'ny filohan'ny tahirym-bola iraisapirenena hoany ny fampandrosoana sy ny fambilena na ny fida ny taleha'ny pam na ny programme alimentaire mondial ny fionana tamin'ny talehany anudi isay sampandrara ny firenena amtambana ny andraikitra ny fampandrosoana ny indostrie noho izany rehetra zany dia afaka malambary isika ankehtrigny fa tsara ny fifandraisana miaraka am'ireo mpiaramombinantoka ny firenena namana ary mipetraka tanteraka ami'yfampitookisana am'reo mpamatsy vola ny antony zany dia satria manana vina mazava ampandrosona any madagasikara isika anketrina resy lahatra izy reo fa misy ny finava ny mpitondra ny paikady entina manarina sy ampandrosoana ny firenena ary efa nitondra vokany azo refesy na azo tsapahitanana ny asa aya nosika sy ny fomba fiasankehtriny satria dia ny programa anasany firenenamalagasy no avatsiny izyreo vola syaahokfnoaa amzany n zavanis sy agasy akony any ampitandranomasina ny asa sy ny ezaka rehetra izay ataotsika eto ami'y firenena izay no antony na atonga a o voahositra ho tompondaka ny fampiroboroboana ny indostrie aty afrika sy amin'ny ady ami'tsy fanjari sakafo aty amin'y continanta african ankehtriny dia miverina hoanisany ro firenena éligible na afaka hisitraka indray ny programma ny milenium challenge corporation na ny msc i madagascara rehefa tsy ny sitraka izany nandritra ny tona maro azanyaafehrmaro tony fitatanana mangaraara amyadinyeoamiy adakolikoly ny fahlalaaeyaaitrzayna ntondrakony fireneny zay dtsy nsy anaanjery ny kaon taoanatinyzay a feptona mitatanana ny fireneny izay toboklasy tobokovavy ryy malagasy preteandrazana amin'ny vampotoana toy izao noa anyona fifapitsonjovana syantsina ihany koa ireo diso lalana nohy zany araky ny faefana omeny lala-panorenana ny filohany repoblika dia isy ny fanalefats azy ho anireo izay voa eloka koa toy izao manaraky izao ny andinidinny mikasika izany o an'reo izay nahazo sazy an-tranomaizina nandritrany dimytaona ymidina dia azo fanalefahtsazy eoeelan'eoaaeozayvosazy atranomaizina mioatra ny ditona dia azo fanalefahatsazy obefolovolana toy zany koa ireo izay voasazy amin'ny asa anterivozana nandritra ny dimy taoana no miakatra dia azo fanaefats azy rombe folovolana ireto manaraka ireto kosa ny karazana voafonja isitraka ny famelats azy mantolo na remise de peine total ireo vehivavy dimmdiapolo tona mihoatra sy ny lelahy enimpolo tona mioatra voasazy no ny elika tsotra aryefa nanefa sazy dimy taona atramnymaizina farafa keliny ireo vehivavy enimpolo taona mihoatra sy ny lehilahy jimy ambynimpolo taona mihoatra voasazy noho ny eloka bevava ary efa nanefa sazy polo taona atranomaizina faravakeliny ny zaza tsy ampitaona ka efa nanefa ny atsasaky ny saziny ry malagasy namako na dia maro aza ireo asa vitatsika tia ikeny fa mola maro ny ezaka tokony ilofosana sy ho taterahana aminy fanarenana ny fampandrosona ny firenena na dia teo azy ny olana maro samihafo ireo fanamby napetraka dia tsy maintsy ho tateratsika satria manasony vahoaka aryilany vahoaka izany smora izany rehetra izany nefa ny fa manana finiavana isika ary mana-pinony fa tsy maintsy ho tratra ny tanjona sy ny fanamby rehetra izay napetraka somora ny manarina ny firenena ary ilaina zaka goavana asa mafy tsy miato zany rehetrarehetrzany ilaina ny fiara amsala nyfiarahmietany ehetr aia ia aaianto saaa reo tompony andraiki panjakana rehetra manerananosy naolymbofidy na onymbotendry anatateraka ny asa izay akinina taminy atsakany sy an-davany ary anao izany ao anati'ny famendrehana tateraka sy aanatyfaisinadanyvhokalaas <laughs> atsikairaa manao ny asany sy mandray ny andraiky nanakinny tamin'ny tokoa matsy ny tsiraray avy dea omora kokoa ny apandroso any firenena aeo zaya tsy manao afa-tsy mitsikerakosy indrindra iropanao pôlitika vitsivitsy dia tsy mino aho fa no e ny fitsikerana ny asa izay atao no adroso synant nomadroso faelano tsy nisy faatrana tsony teto amnyfrenen azo atao tsara ny miady hevitra fa tsy azo atao kosa ny mivony lainga sy ny mampiely vaovao tsy mariny aoka ny hevitra mitondra vaaolana sy ny asoa ny vahoaka no ataotsika sy noetitsika fa tsy ny fanoerana nitetikasa fampandrosona ny firenena na ny fisotomany ny afirenena iemitra indray sanatriny vava no atao tsy mila korotana intsony ny vahoaka malagasy koa atsaaro ny ady lapolitika izay a manimba ny sotoavina miteraka asavorivory mandetika ny firenena ary mampikatso ny fampanosoana synyfikasana rehetra zay etina eto amy frenena ka tsy azo ekeny ny fanakorotanana na io avy ato anatiny na avy anyvelany satria raha ti tsika androso tokoa mantsy ity madagasikara izay lazay tsika fa mantsika i rehetra ity dia mila fitonina pôlitika isika oa manainga atsika rehetra samy hosarotiny amiy fitandrona ny fitonina tsy anaiky ny fanakorotanana sy ny fampiantsina satria mendrika ny aina ao anatiny filaminana sy ny fitonina ny vahakaaabedi na nyeu dei andihany faak ambfolo onah dia ny irartsika ny mba andrisika atsika iray ina izany La loli bézanz a tout qu'on y dia ni fan dessine Madagascar, a o natni fiaruvana dia mila apita kasiatou a o natni esprit d'équipe ainsi esprit patriotique isanui, a o natni fiaramietana si ni ftiavatan dazan. Nui zan dia watutiki, tona ni fan dessine na sifiarin, ni tona telombe opulu siroariv. tona anakekezana ny vahoaka andesetsika ny fizarazarana sy iarinyny malagasy rehetra sy eakyam ary tsy maintsyotratra ny tanjona dia ho firenena zina ary nymalagasyianaaa yfofeny fitiavana no anlorako ny firaritsoa ho antsika tsirairaavy aoanatnyzao fandraisana ny tona vaovao elo ambyroapolo sy roa arivo izao mba hitondra soa sy fanambinana ary fahasalamana o antsika tsirarayavy izany taona vaovao zany eo ambani 'ny fahasoavana sy mi fitahian'andriamanitra anye nisan'ny tokatrano sy ny malagasy rehetra tsy vaky volo masina ny tanydrazana mpisotra toboko la makasitraka toboko vavy